Mahafaly ny Radio Don Bosco ny manolotra anao ilay mitantara nosoratan'i Ramananjanahary Sahondra. Tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe Saringotra. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Niravo, Antsaravaka, miaraka amin'i Sinez, Faly ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray ny feo. Bruno Rakotomalala no nanatontosa. Haingana re ry Lanto a! Ho traty eto ihany tsika. Fa tsy afaka ry ako. Ah, esory ihany rangahy ny kiraronao io fa iny koa nge no tsy ahafahanao eto e. Ao, sady avo loatra koa nge izy izany e. Ka andraso ary e. Le ty, ho traty eto ihany nge tsika hoa e. Tsy, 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 tsy mantsy ireo jiolahy ireo fa eh, tsika no nahita ny heriny. Ah, fantatro re za fa eo ary aho mba hampio fa tsy voavahako ny fatotra amin'ity ah. Andraso ary e. Eo ary e. Inona izany? Oay! Ry zalahy izany! Ary tena efa akaiky ange izany e! Dia aiza ny afo naranto? Aiza izany no hiafenana? Ka tsy afaka ny handeha lavitra intsony ange tsika satria raha vao mihazakazaka eo dia vao mainka ho hitany e! Tena efa akaiky ange izy izany Franck fa inona no atao e? Andraso aloha ry Lanto a! Andao handady moramora atsy akaikin'ny fivarotana saribon etsy. Io ambany io mantsy ohatran'ny somary maizimaizina ko. Mino aho fa tsy ho ao an-tsain'ireo akory ny hijery antsika ko. Ka andao ary e! Reny fa lasa. Dia ahoana? Voa anankiroa ange ireny lasa ireny e! Tena marina tokoa izany. Dia aiza izany ny anankiroa? Efatra mantsy no fahitako azy teo. Nahiko aza mbola hanaraka any aoriana any ko. Ka izao e, aleo mitapify eto ihany aloha fa sao vao miala eto tsika dia misy mipoitra avy any ko. Izany koa ary misy manantona. Tsy fantatro izany fa aleo aloha mamitsaka eto ry Lanto ka. Marina tsy ho feno charbon ato. Tsy maninona re izany fa ny arovana ny tena aloha izao no tokony ho heverina. Jerenao reny. Tena reny ny naman'ilay lasa teo. Oay! Ary toa mijanona sady mitoditodika. Ary ohatran'ny manatona aty nge izy izany e. Mangina aloha dia aleo jerena tsara izay ataony e. Tsy hahita antsika izany ireo na haka aty aza e. Oay! Reny koa fa miverina ilay efa lasa teo. Reny fa mifanantona. Ary inona ity ataony? Tena loza. Mifanome toromarika hifampizara ry zareo. Mino aho fa fantany hoe tsy lasa any aloha any tsika. Ah! Ary aleo aloha mangina, mijery tsara an'izay ataony fotsiny e. Fa lasa aiza ary ry nandosirany ireny e? Tsy avelako lasa lavitra ireny ka. Nefa aiza ka? Efa samy miparitaka mifampizara izay fa dia tsy nisy nahita. Nefa ange dia taty mihitsy ny lalana e. Rehefa narahana ny lalana dia tokony lasa nandroso any nefa tsy tratra tany. Eto anefa dia tsisy na dia elakela-trano akory hoe lasa any. Fiara anankiroa fotsiny izao ny eto. Dia efa samy nitsilovina daholo ny tao anatiny nefa tsy tao. Fa lasa aiza mihitsy ary ireny e? Hum, tsy maintsy atao izay ahitana an'ireny fahitan-doza. Dia lasa aiza ary e? Tena mijanona eto akaikinay eto ity marina mafy. Tsy afaka miteny izay fa avy dia ho henony. Tsy maintsy ho faty raha tratrany eto. Franck ity efa tsy ahitady intsony. Dia inona ary izao no eo an'eritreriny eo? Hoe ahoana ny ialana eto? Andeha hiditra ao anaty fiara aloha ka. Any aho manara-maso izay rehetra mivezivezy eto. Mino mihitsy aho fa ohatry ny akaikikaiky eto ireny fa tsy hoe aiza ho aiza eto fotsiny. Lanto a! Hum? Lasa ny fandao hanararaotra hiala eto amin'izay e. Dia ho aiza anefa tsika e? Ety nga misy azo efenina akory. Marina aloha izany e. Ka aleo ary mijanona ety ihany e. Za zany sady mangatsiaka no te hatory. Ka eto aloha izany ko. Raha izao no mitohy dia ho tratran'ny andro maraina eto. Ka zao raha ndeha atao e. Io izy lasa ao anaty fiara io an! Mino aho fa ho resy tory eo dia amin'izay tsika manararaotra miala eto. Eny ary e! Tena naraina teto ny andro. Samy miala maina avokoa ny ekipa rehetra. Dia ahoana ary no atao e? Aa, aleo omena baiko ry zalahy hiala eto ka. Mino aho fa nahita lavaka nisitrihana mihitsy ireny ka dia aleo voriana aloha ireto bandy ireto handinihana ny tokony atao e. Ireny fa lasa. Andao koa mba hitady sy handosirana amin'izay ary e. Sady efa miha mazava anie izany andro izany e! Marina raha tsy aty amintsika avokoa ny mason'ny olona a! Fa maninona moa no aty amintsika ny mason'ny olona e? Mino aho mantsy fa tena mihosina charbon mihitsy izao tsika ko! Sss! Aza miasa saina amin'izany ry Lanto fa andao aloha hiala eto ka! Te handeha nefa tsika te ho aiza izany e? Hum! Andao fa ho hita eo fotsiny ny atao e! Ody ô! Ody ô! Dry, fa avy taiza koa nareo reto? Sa jere nge reto nareo e! Toa maloto be! Hmm, aleo aloha hiditra izay e! Mandrosoa ary aloha e! Ary mba omeo rano mafana aloha fa sady noana no mangatsiakako. Fa avy taiza maraina ho aloha nareo e! Hmm. Loza ange no nahazo anay omaly ry Mino e! Fa ahoana e? Ka zao. Fa nisy inona? Nandeha namonjy fanasana izay omaly. Fa somary harivariva ihany moa vao nirava. Hmm? Zay sy Lanto tsy avy dia nody fa mbola nijanonjanona nipetrapetraka tao amin'le zaridaina teo an-tokotany teo. Tampoka anefa anie, nisy lehilahy efatra avy dia niditra sy nanafika tao. Ohatra e, tsy azoko koa izany ko. Dia iza no voatafika? Le tompon'ny fanasana e! Mandehana aloha aloha midio ry Lanto dia avy eo za mandeha any indray. Ka dia ahoana ny tohiny e? Ka zao aho e. An? Izahay moa tsy nahalala an'izay niseho tao anatiny tao fa i Lanto no nahatsikaritra fa nisy nitabataba teo. Avy izy dia nandeha nijery ny zava-nisy tao anatiny tao. Hein, dia dia inona hono ny Henoy tantara? aloha fa mino koa Haingana tantara ianao, foana e. tantarao aloha e. Vao nahita azy nihazakazaka nijery tany aho dia nanaraka tsy nanampo n'inon'inona fa avy dia niditra tao ka nahita an'ireo lehilahy efatra. Ny iray nanambana basy ny tompon'ny fanasana. Ny anankiroa nisava an'izay olona tafajanona farany teo. Izany. Ary ny iray teo am-baravarana. Ka mba tsy matin'ny tao ary nareo raha izany ko. Nahita an'izay Lanto avy dia nitabataba hoe andao hiantso vonjy. Dia taitra ry zareo ka izay indray iny nenjehany e. Ohatry, dia, dia ahoana izany? Dia izao ko. Ary nahoana ary maloto be ohatran'izao nareo e? Ka nandositra re ry Mino dia niafina finina indray. Ka taiza izany nareo niafina? Tany an-dalana tany e. Efa saika haka aty ihany izay fa tsy saka. Satria he, akaikikaiky ihany ny elanelana. Sady tsy mba nisy azo nanarahan-drindrina akory fa tsy niala teo akaikin'le toerana nefenana ange le jiolahy io. Zany? Dia ahoana izany no nahafahanareo niala tany? Asa angamba nihevitra izy ireo hoe tena lasa lavitra izay dia lasa ihany izy ny farany. Dia izay naka aty io ko. Zany a. Dia inona izany izao ny ataonareo raha izany ka? Tena tsy mbola hay aloha hatreto e. Kay! Azafady e, azafady. Oay, marina tsy ilay jiolahy nanenjika anay. Sao fa tsy tadidiny aho. Aleo aloha andeha haingana hiala eto sao dia tadidiny tampoka eo ko izay vao loza ny an'izao. Soa ary fa tsy mipetraka ety aho fa mandalo fotsiny. Haka taxi etsy aloha etsy aloha sao miverina tampoka eo iny ka mahatadidy ahy eo. Oay! Ohatran'ny efa hitako izany ilay vehivavy voatonoko teo iny. Taiza ary moa? Hum, hay e! Tena iny ilay notadiavinay. Ah,. Aleo hiverenana haingana ka tsy maintsy tratrako iny. Fa lasa aiza moa izy teo e? Dia inona koa ilay akanjo nanaovany teo? Tena tsy tadidiny angamba izako. Raha tadidiny aho mantsy mety efa nandositra izy. Ho aiza eo nefa e? Dry, fa, fa lasa aiza ary e? E, ry eny. Ndaso avy dia tazomiko. Oay! Azafady e, azafady, azafady tompoko. Tena tsisy marina. Fa lasa aiza ary e? Ah, tena ry lasa amin'ny taxi ry le ty e. Eto nefa tsisy mba hoe taxi ho alaina. Iny lasa nikalany iny ihany ny teto. Ah, tsy mahatadidy angamba aloha iny e, zay. Sûr mihitsy aho. Dia izany ny zava-nisy tany. Hum, tokony hitandrina ihany rehefa mandehandeha fa ny ohatran'izao no tsy laitra. Aiza ko, any amin'ny tany tsy ampoizina mihitsy no hifanena. Ka iza moa no nanam-po nefa e? Fa ahoana ary Lanto a? Hoe ahoana? Tsaronao tsara ve ireny jiolahy ireny aloha e? Ee, tena tsaroako tsara mihitsy ireny ko. Ary le namanao nanasa antsika ireny ve moa nametraka fitoriana sa tsia? Nametraka mihitsy izy e! Hmm? Ary fantany daholo ireny olona nanafika ireny raha ny filazany. Fa ny porofo sy ny vavolombelona manamarina fa ireny no nanafika tamin'iny fotoana iny no tsy misy. Zany ve? Za zao saika andeha hiteny amin-dry zareo hoe afaka mijoro vavolombelona. Hmm, aza miditra amin'izany ianao fa tsy hitanao sady tsy tsaroanao ireny nanjo antsika tamin'le nohenjehan-dry zareo ny ray Ah, ka avela fotsiny amin'izao zany? Mipetraha tsara ho ahy ianao fa tsy hay nge izao na nisy nanaraka ianao teo na tsia. Hahita loza eo. Ary tsy le bandy niaraka tamin'ilay vehivavy indray andro iny ve re? Daso aloha somary mody akekezina hoe io tena izy mihitsy io. Dia ahoana ary ny atao e? Hum. Aleo aloha arahana izay alehany hoe ho aiza. Tsy maintsy hitako ny misy an'iny. Daso, aleo aloha ny antson'ny bandy akama dia anaovana marimaso sao dia miporitsaka eo indray. Ary mba taiza ary ny fiainandreny tamin'iny fotoana iny e? Ohatr'izay rangahy efa vita ny aminy ko. Henjana ihany aloha izy e. Tamin'iny aho lesy mivohan'ny lafa amin'ity tsy avelako intsony e. Iny, iny eny fa lasa. Ndraso, aleo arahana ihany aloha. Dia aleo mody songonana aloha ahitana izay tena fihetsiny. Ohatray, mba mijere rangahy ty rehefa mandeha. Azafady e. Ah, marina tsy le jiolahy tany amin'ilay fety iny. Ee, dia inona koa moa ny antony andonany ahy kanefa lalana malalaka be io e? Sa tadidiny ah? Ah, satria moa ialahy miseho mafy be zany dia mba hamono lolo koa aho. Naka izy teo. Ah, io aloha io. Ndraso. Arahako ialahy ary tsy maintsy fantatro ny misy an'lah. Sao mantsy ialahy mihevitra fa ialahy ihany no azo atahorana. Za koa ity mba afaka mampatahotra. Andraso. Kaiza e? Maninona moa raha tsy mifoha loatra an'ireny ny bandy, ha? Ohatray. Tena efa nanao azafady kosa ange za ry zandry e. Fantatro fa nanao azafady e. Fa mba te hanontany hoe inona moa izany ny antony? Hay ve, tsy izany ry zandry fa ohatran'ny maimaika be tsika dia ohatran'ny voafaokako nareo a. Hay, dia tandremo izany ny amin'ny sisa. Hum, amin'ny sisa? Nga tsika mety mbola hifanena ny amin'ny sisa ka. Ohatray, boribory nge ny tany rangahy ty e. Ka nahoana moa tsy eo, ha? Hay tokoa moa, iny indray no tsy tao an-tsaiko fa neveriko hoe karekareko, dia hoe mety ho taraiky any amin'ny sisiny ka tsy hitako. Ah, ary mahay miresaka ange nareo zany. Ah, tsika ohatr'izany mihitsy ka, ah. Fa zay e, dia mba mitandrema ihany sao hidona amin'ny poteau amin'ity fandonan'olona eny an-dalana ity. Ary miseho milay mihitsy lery izany dia manitsinitsy be a. Tena ohatran'ny tsy nahita navaly azy ihany aho teoko. Zay aho vao tratran'ny ohatran'ireny. Inona koa ary no nanjo ahy tampoka teo iny e? Za indray ve rangahy no lasa natahotra an'i leriko? Hay nangina ihany rehefa tratran'ny tampoka. Ary aleo andrasako raha sahy hitsongona indray. Ho tadiaviko izay misy an'lah anio. Kanefa mila mitandrina ihany sao misy namany ity ka hanahirana. Ohatry fa lasa aiza ary lery teo e? Ohatran'ilay avy nigidragidra iny dia tsy hita hoe nankaiza nankaiza izay nanjavonany. Izay antsoina koa amin'ilay bandy akama mba hoe hanampy ahy ohatran'ny tsisy tratr'antso fa tsy azoko mihitsy maninona koa ary lerony e. Allô? Tena tsy nahavita nigidraka mihitsy aho e. Asa? Iza tokoa moa mahalala raha sao dia samy misy namany niaraka taminy iny matoa nasa nanatona tsy nisy tahotra lery teo. Ah, raha tsy natahotra izy tsy nandositra indray andro iny e. Dia izay ny zava-misy ry Lanto a. Mba sahy koa ianao ka. Ka raha tsy nanana fahasahiana ange dia ataony koa e. Za indray no nidondy. Raha hendry anefa izy a, nandositra ny tokony nataony. Zao fantatro ny misy azy. Dia tena azonao antoka ve fa tany amin'izany nanarahanao azy izany no tena misy azy? Tsy fantatro aloha fa matoa hitako tany dia mety efa toerana falehany iny. Ary raha toa ka mpandalo ihany izy ohatranao ihany koa dia ahoana? Raha ny fahitako azy aloha dia tena efa zatra an'iny toerana iny mihitsy izy e. Ny olona rehetra ange tsy ho voatery hanavao fa misy na mandalo aza dia ohatran'ireny efa tompon-tanàna ireny mihitsy e. Indrindra moa raha jiolahy izany dia tsy manavao toerana n'aiza n'aiza. Eny e, marina anie izany e. Fa na izany aza tsy hamelako iny ry Lanto a. Hay ianao ity manao ohatr'ahy koa kanefa mba miteny ery. Ka ny anao nge hafa ny fomba entinao hanaovana azy ko. Tsy ny anah aza no tsara, avy dia any amin'ny polisy. Fa ny anao ianao mihitsy no handeha mivantana any. Hifampitady aminy any e. Fa na za koa ary nge ry Lanto natahotra nanao an'izany e. Ka inona ary ny hanaovanao an'izany raha matahotra ianao ry Franck a? Ah, tsy maintsy nanao an'izay aho fa raha tsy izany e, dia tsika no hatahotra azy isaky ny hifanena aminy. Minoa ahy aloha fa raha mifanena amintsika iny e, mety hatahotra amin'izay. Hum, enga anie. Ko raha hitanareo ary ny misy azy izao dia inona ny ataonareo e? Raha za manokana aloha za tsy hanao ninininona azy e. Fa raha tsy mahay mipetraka eo izy dia holazainay any amin'ny polisy. Hoe ireo le jiolahy nanafika tany amin'ny fanasana indray andro iny. Efa hoe tsy mety hoa zany ry Lanto a! Fa raha ifotoerana eo ary tsika ka tondroina eo namany dia ahoana a? Ry zareo nanasa antsika koa ve dia tsy hahafantatra fa tsy niaraka taminy isika e? Aza manao an'izany ry Lanto fa aiza ny alalahanao fa mety izao ny ao an-tsain'ny tompon-trano hoe zavatra efa nifanarahanareo dia rehefa mirava dia mody nijanona nareo dia ry zareo nanafika. Aiza koa nisy an'izany akia ry Mino a! Reny aza olona tsisy fantatray akory. Ka zay olona tsy fantatsika izay mihitsy ange no tokony hitandremana rehefa manao zavatra ry Lanto e! Marina mihitsy izany. Raha tamin'ilay nareo vao nenjehana iny ny tany amin'ny polisy mba hafahafa hay. Fa ty efa firy andro aty aoriana vao hanao an'izany nareo? Ka namako be ange ilay nanasa anay sy Franck iny e! Fantatro tsara mihitsy hoe naman-dry. Fa hono aho, izy irery angaha no naman-dry tany? Aa, aiza koa moa dia hoe ho izy irery? Hay, dia ataovy ao an-tsaina ary fa izao no ataon'i Solazainy raha sanatria hivadika ka hanondro anareo ireo jiolahy ireo hoe tsy izy irery ange no namako fa na ireny jiolahy ireny koa ange mety ho namany koa e! Dia inona no lazain-dry? Izay indrindra fa ity izao taitaitra izao ko! Tsy mandinika mihitsy hoe raha tsy mitandrina eo ange dia ho taraiky eo farany e! Dia aiza aloha izany no aleha voalohany e? Ah, andao aloha hijery an'ilay akanjo dia avy eo mijery an'ilay mpivarotra kiraro ary e. Ay, andao raha izay no atao e. Fa akanjo ohatran'ny ahoana moa izany ilay hojerena ho anao ity fa tsy azoko e, hein? Ary tsy retsy mijery akanjo retsy ve ilay izy mivady nifampitadiavana indray andro iny e? Hum, eh eh, dia ilay bandy no niseho nanindry ahy. Dia eo rangahy ho tsapaina hoe tena mafy sa ahoana lery io a. Ny ahy ohatran'ny tsy reveko ny ahy ilay mifanintsinintsy ohatran'ireny a. Avy aloha dia anatonako dia ho hita eo izay ataony. Tamin'iny mantsy mety hoe nisy bandy akama niaraka taminy lery fa ohatran'ny sasa be izany ny adala. Fa zao aloha mino fa tsisy e. Aleo avy dia ataoko amin'ny fanaovana azy rangahy. Zany ary tatazo. Ay! Kay! Oay! Vonjeo! Vonjeo raha olona fa mpamono olona! Iny e! Iny! Lanto a! Lanto! Lanto! Tena, tena manenjika koa reto. Marina tsy ho faty raha tratra io ka. Ah, aleo rangahy hitifitra dia izay lalany any lalany. Nefa, ndraso, ndraso aloha ambanana fotsiny sao mba matahotra dia mijanona. E, misy manaraka ahy eo fa tonga dia hitifitra aho a. Dia izay lalany any dia lalany. Ohatray. Ary toa namoaka basy. Lanto a! Lanto, very anao fa tsy ho fatinao ianao e! Ha, ay Lanto no anarany. Avia ianao aty ry Lanto, avia aty! Lanto! Lanto! Misy nge mandroso eo e! Avy dia mitifitra a! Avy alohan'ilay izy ity fa raha tena lehilahy dia andao hifanarana fa tsy vehivavy no atao ohatran'izao a! Ah, fa mihevitra ho sarim-bavy angaha lasa heverin'lah fa ralenina a! Petrary Franck a! Mandingana ange eo e! Avelao lahy izy, avelao izy a! Zay tian'ny lahy ity no atao eto a! Fa zay tian'ny lahy a! Efa miteny aho fa raha vao mandingana io dia apoakako ity a! Apoay ity raha zay ny tian'ny lahy atao a! Franck! Tsy vanona ianao! Efa nampitandrina ange aho teo e! Dia tsy nisalasala mihitsy ilay jiolahy nitifitra an'i Franck. Dia noho ny zavatra tsy fantatra akory izany izao no namonoana azy. Asa re nanao ahoana sa izy aho e. Efa ela ihany ny andrasana teto. Za rery koa moa ny eto, miandry sy mitaitaina irery. Ny sasany nandeha nividy fanafody, ny sasany kosa naka lamba any an-trano. Fa ahoana e? Tsy haiko akia. Fa ahoana ny tena fitrangan-javatra e? Fa inona no tena niseho? Ilay izay variana nijery akanjo iny dia nisan'ny nitifitra totohondry Franck. Gaga dia niantsoantso vonjy sady nanenjika an'ilay olona. Nga? Dia ahoana? Tratra ve? Tena efa ao akaiky dia ho tratra mihitsy izy fa namoaka basy avy hatrany izy. Teo aho vao gaga fa hay ilay jiolahy indray andro iny ilay izy. Izany ve? Dia ahoana izany? Avy dia nosintoniny ary nandrahona izy fa raha vao misy mandingana eo dia hitifitra hono izy. Dia nijery fotsiny ve izany ny olona teo? Ka izay mihitsy ange akia no nahagaga ahy ry Mino e! Asa na natahotra ny ho faty ve fa dia tena tsy nisy na dia iray aza sahy afa-tsy Franck ihany. Ka nefa vao nanatona izy dia nitifirin'ilay jiolahy avy hatrany. Dia izay? Dia lasa nandositra izany ilay jiolahy? Tsy haiko akia fa ohatran'ny nisy polisy nisambotra azy teo a. Iza no niantso polisy? Tena tsy fantatro. Angamba hoa vao nitranga iny fanenjehana teo iny dia efa nisy niantso polisy fa za no tsy nahafantatra. Ary ohatran'ny miantso ry dokotera ry fa andao aloha eny e. Tena indray ny tsy napoiziko. Hay efa tena nisy niantso polisy. Ary mba nanahoana ary le bandy iny e? Ah, za kosa aloha efa nampitandrina nefa mbola nandingana ihany izy ko. Hein, za aloha tsy nanana eritreritra ny hamono azy mihitsy e. Ny hampitahotra azy tsy hanarahany ihany saika ataoko. Nefa moa dia voatifitry lery. Ah, tena tsy hanala ny fahadisoana e. Izy no efa nanantona ny tady lozako. Dia anazy izany ny fahadisoana fa tsy anahy mihitsy. Ka nanahoana ianao izao? Tena marary aho Lanto. Tsy maintsy marary aloha fa lasa lalina ilay bala e. Marary aho Lanto a. Eny hoa. Fantatro fa marary. Fa antsoiko ny dokotera. Mandehana fa tena tsy zakako akia izany a. Mila hanavotra mihitsy izany. Ay, vetivety ary e. Haingana re ianao e. Tsy azoko mihitsy hoa na noho ilay bala lasa lalina angamba fa mitaraina marary be ange Franck e. Angaha tsy efa nahazo fitsaboana izy e? Eny e, efa nahazo tokoa fa na izany aza tena mbola marary izy ao. Sady mireraka be izany. Izany ve? Dia ahoana izany? Ohatran'ny tena miasa akia ny saiko a. Alina izay izao izy tena nanavy be mihitsy. Ary sao dia mba misy tavela ao ary ny bala ohatra e? Izaho aloha tsy mahafantatra fa raha ny fahalalako azy a, matoa nodidiana izany izy dia tao ilay balako. Raha ny tokony ho izy aloha dia izay e. Ka inona ary no tena mbola mankarary azy ohatran'io foana e? Dia tena tsy fantatro akia. Efa mba nanao ahoana ianao izao? Izao e. Nandalo teo ny dokotera omaly fa tsy maintsy ho tarafina indray hono aho. Dia roviana? Rehefa avy eo ka. Miandry ny Lanto fotsiny aho io. Hay ve, fa lasa aiza izany Lanto? Lasa nividy fanafody any izy. Nga be dia be ny fanafody novidiany any hono e. Ah, ka. Anankiray ihany fa le izy sarotra tadiavina ihany aloha ka mety ho ela angamba izy vao tafaverina eo. Ka raha ela izy izany dia aleo izao ny hanaraka anao any raha tonga eo ny olona hitondra anao tarafina ko. Eny ary ary mino a, mety izay. Ary tena lasa lavitra mihitsy ange Lanto izany e. Ty ary ny olona hitondra anao tarafina ko. Oay, Lanto nefa tena tsy mbola niverina. Ah, aleo re fa za no hanaraka anao e. Eny ary. Mino? Angaha ianao tonga? Miandry an'i Franck tarafina ato aho fa ela be ianao ko. Dia izao nanaraka azy izao aho kanefa nasain'ny dokotera nivoaka. Tena lasa lavitra mihitsy ary ako. Dia nahita an'ilay fanafody ve? Efa noteteziko avokoa raha mbola fivarotam-panafody hitako sy fantatro fa tsy nahita an'ilay fanafody nasain'ny dokotera nividiana aho. Dia ahoana izany? Aleo aloha hanontany an'ilay dokotera hoe azo soloina ve ilay fanafody e. Fa tena tsy nahita akia za ry mino a. Mety koa aloha izay e. Oay, iny fa mivoaka tao Franck. Aiza koa? Olona misaron-doha iny ve dia Franck? Eny tokoa. Kanefa ange izany no nentina nitarafina tao e. Sady ohatran'ny lambany iny nisarona an'ilay olona teo iny. Sao dia izy ihany ary iny? Dia ho sanatria ve? Lanto! Tena... Ah, ok aloha ka. Andraso fa iny nivoaka iny ilay dokotera teo. Tena faty amin'i Franck iny fahavoazana iny. Hay efa nahakasika ny avokavony ny bala. Ary naninona ary no tsy mba nolazain'ilay dokotera hatrany amin'ny voalohany izany e? Efa niteny an'izany tamiko any aloha ny dokotera e. Fa tsy noheveriko hoe hahafaty azy akia ilay izy ry Mino a. Ny tao an-tsaiko mantsy hoe rehefa handalo fandidiana izy dia tsy haninona intsony. Ka hay vao mainka nahafaty azy. Fa na inona na inona ange izany natao dia tsy maintsy izay ihany e. Eny e, fantatro mihitsy fa saingy ala-nenina ny natao sao mba nety ihany. Dia ahoana izany ny atao izao? Hametraka fitoriana an'ilay jiolahy iny ve ndry? Ka efa nametraka fitoriana ange aho e! Oviana akia? Tamin'ilay Franck vao niditra hopitaly iny. Ilay tsy mbola azo nojerena iny izy. Tamin'iny aho no nanararaotra nanao an'izay. Hay ve? Dia dia natao ahoana izany ny tohiny? Hmm. Tsy haiko akia na fandrifian-javatra fa rahampitso miverina eny amin'ny paositry ny polisy aho hanaovana fanadihadiana lalina. Fa efa nisy fanadihadiana nandeha izany e? Ee, efa nisy ko. Ary ilay jiolahy ve efa mba nohadihadiana? Tsy fantatro mihitsy ny amin'izay. Fa izao fotsiny aloha e, ohatry ny hoe tsy mbola miakatra eny amin'ny fitsarana aloha ilay raharaha. Tsy vita tanteraka izany ny fanadihadiana. Ka aiza izany ilay jiolahy amin'izao e? Nalefa eny am-ponja fa tsy azo notazomina ao amin'ny polisy honko. Hay! Mandrosoa. Manahoana ianao Andriamatoa Kaomisera? Manahoana ianao dia mahazo toerana ary aloha. Misaotra indrindra tompoko. Ka hono madama, efa mba nanao ahoana ianao izay? Nanao ahoana ny havizanana manko e? Inona moa no azoko ambara fa tsy hita hoe ratsy? Ny havizanana indray tena mbola heno hoe vizana fa tsy maintsy maheriko. Eny e, ka tsy maintsy izay moa e. Ary izao madama a, tena tsy azo atao ny mitanondrika loatra ao anaty fahoriana. Ny fiainana tsy maintsy mitohy ary tsy miandry ny tsy afaka. Eny e, ka inona koa moa ny azo atao eo? Izao aloha e, ny hany azoko lazaina anao aloha dia hoe mahaiza re manamboatra saina e. Ary mahereza hatrany ianao. Ady ny fiainana madama a, ary lalana tsy maintsy lalovan'ny manana aina rehetra ireny, saingy ny fisehony no samihafa e. Misaotra indrindra anao amin'ny teny fampaherezana. Eny ary, izany rehetra izany moa eo ihany fa etsy ankilany a, misy zavatra tsy maintsy atrehantsika. Eny kaomisera. Ka momba ny tohin'ilay fanadihadiana efa natao iny e. Ka mihaino anao ary aho tompoko. Angamba aloha tsara raha somary verenantsika kely a ny zava-nisy. Tsy misy olana mihitsy ka. Ka izao ary madama. Eny tompoko. Mpifaninona marina moa nareo sy Franck izay maty voatifitra vokatry ny nataon'ny jiolahy azy? Mpifankatia izay ary efa miaraka mipetraka. Izany hoe tsy mbola mpivady ara-dalàna akory? Eny tompoko. Dia inona indray ary ny fifandraisanao sy Njaka e? Njaka? Ie, Njakako. Tsy mahafantatra olona antsoina hoe Njaka tompoko. Izao indray ary. Tsy mahafantatra izay naman'i Franck ve ianao atao hoe Njaka? Na asa izay mety hoe ahafantaranao azy e? Tena tsy mahafantatra kaomisera. Izao ary madama, azonao mba lazaina sy tantaraina amiko amin'ny ambangovangony ara ve ny zavatra nitranga nandritra an'iny fotoana nitrangan'ny loza iny? Eny tompoko. Tena tsy azoko mihitsy ny fandehan'ity raharaha ity ka. Inona moa izany ny ifandraisan'ilay fanafihana tamin'ny fanasana sy izao famonoana an'i Franck izao e? Ary nahoana no tsy tamin'ny fotoana nifanenjehana iny no nametraka fitoriana i Franck sy Lanto? Ny tena tsy azoko an, dia ry zareo ohatran'ny nifanenjikenjika tsy fantatro izany. Tamin'ny voalohany an, lazaina fa jiolahy no nanenjika. Avy eo indray dia Franck no nandrahona an'ilay jiolahy. Ary ilay jiolahy no nitifitra totohondry an'i Franck dia dia Lanto no nanenjika. Ny farany moa dia novonoin'ilay jiolahy mihitsy Franck. Inona ary ny ao ambadik'izao raharaha izao? Ah, tena tsy misy ifandraisany ve sa misy ifandraisany e? Ie, dia izay sy izay ny zavatra nitranga tamin'iny fotoana iny, kaomisera. Ka rehefa tena nandinika ny fitantaranao ny zavatra nitranga an, dia te hanontany aho hoe sao dia mba misy afera nifanaovanareo tamin'io jiolahy io e? Le lazaina fa jiolahy moa izany e? Tena tsy misy tompoko. Ka raha tsy nisy afera niarahanareo ary, na hoe i Franck sy olona nahafaty azy io e, inona no antony itifiran'ny totohondry fotsiny tsotr'izao azy? Ny amin'izay aloha dia tena tsy hitako izay havaly anao kaomisera a. Na zaza ange mba gaga e. Aiza koa no tsy ahafantaranao an'izany madama? Tena tsy misy fantatro aho ny amin'izany. Le jiolahy nitifitra an'i Franck no Njaka madama. Ay moa izany no anarany? Eny madama, ohatra e, izany no anarany. Hein, ka inona ary izany ny fifandraisanao tamin'io olona nahafaty an'i Franck io ary e, inona? Tsy misy fifandraisana eo aminay tompoko, ary olona tsy fantatro izy. Tamin'ilay fanasana iray izay nalehanay izay no efa nahitako azy. Fa iza no nanasa anareo tamin'izany ka? Namako. Dia voaasa tao koa izany izy a? Tsia tompoko. Ka ahoana ary no fomba nifankahalalanareo e? Ahoana? Rehefa nirava ny lanonana dia mbola nijanonjanona naka sary izay sy Franck. Tamin'izay indrindra no nisy lehilahy efatra niditra ny vavahady. Tsy nahataitra anay aloha izany. Fa raha za naka sary iny dia naheno tabataba avy ao an-trano aho. Avy dia nihazakazaka nandeha nijery aho. Akory anefa ny hagagako fa io olona nahafaty an'i Franck io no nitazona sady nanambana basy an'ilay tompon'ny fanasana. Hum. Dia hono hoa, dia, dia inona no nataonao ka? Ka tsy natam-bava fa avy dia nikikika. Taitra tamin'izany izy ka navotsiny sady natosiny tery ilay namako. Mhm. Ary avy dia nanatona anay izy. Mhm. Dia inona no resahany taminareo ary ka? Ka tsy niandry teo izay fa natahotra dia nandositrako. Nandositra? Dia nandositra nankaiza ary nareo e? Niafina teo akaikin'izay mpivarotra izay izay. Ary tsy afaka niala teo mihitsy satria nihaodihaody teo akaiky teo foana ry zareo. Ee, dia, dia ahoana ary no nialanareo teo ary ka? Ahoana indray? Angamba leon'ny niandry anay ry zareo sa leon'ny nitady anay dia lasa ihany nony farany. Dia lasa koa izay. Hay, voaray izay fa mahazo mandeha aloha ianao an. Handefa taratasy fiantsoana anao ihany aho fa aza dia miala lavitra ny tanàna aloha ianao madama. Eny ary, misaotra kaomisera. Ah. Ilaozako ary ianao e. Ah, andao ary madama ary mandra-pihaona e. Mhm, ka mahazo mipetraka azy ianao e. Eh, misaotra kaomisera. Mhm. Mm, ny anaranao hoe azafady? Ny anarana manontolo sa ny fiantsoana fotsiny kaomisera? Ny anarana iray manontolo letsy a. Eh, le ao anaty kara-panondro? He, fa angaha misy tsy ao anaty kara-panondro ka? Asako. Sao dia tsy izany mantsy fa aleo manontanintany foana ihany sao dia manaotao foanako. Tsy laitrako mantsy le voatreritrerina eto. Hmm. Ka izay ataon'ny lahy izay indrindra no mahavoatrerina an'lah. Sao dia heverin'ny lahy fa misangy amin'lah ary aho ty ka, an? Inona moa no tokony hisangiako aminao ka, an? Raha manontany anao kosa ve aho dia lazainao fa manany amiko? Manginy lahy azafady an! Iza hoa ny anaran'lah? Mhm. Mahagaga ahy izany fanontaniana izany e. Nga tsy io efa voasoratra ao anaty kara-panondro io sa mihevitra ianao fa hosoka io ka, an? Ny vavan'lah letsy no tiako hiteny sy hilaza ny anaran'lah, zay ihany. Ary raha avaliko anao moa izany teninao izany hoe tsy hahamaly aho fa ny masonao no tiako hijery tsara an'io kara-panondro io ka. Hein! Sao mihevitra ary ialahy fa hisangy amin'lah an? Calme aloha Rasefina ary ty a! Tsika ange tsy zazakely ka hisangisangy e! Resaka tena matotra no ifanaovana eto. Zao an! Lasa ialahy midy any aloha fa tsy ialahy irery no asako eto. Lasa ialahy midy any. Ah, brigadier! Ah, ho ento tany aloha ty jiolahy ity e! Andraso kosa aloha e! Tsy mbola nisy resaka vita ange teto e! Hein! Lasa ialahy e! Lasa ialahy a! Miandry an'izay mahafaka an'ilay ialahy azon'lah zany e! Aiza kosa kaomisera a! Ah, ah, ho ento any io zalahy, ho ento any io! Hein! Sao dia hanenenana rasefo a! Hein! Ho ento any io a! Ho ento any io! Ah, dia tsy adalainina mihitsy a! Mandany andro fotsiny. Asa angaha inona loatra ny ao an-tsain'ny adala fa tena mahavita manany any ohatran'ireny mihitsy ko. Hmm, ah, Mandrosoa. Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Ah, mazoto toerana? Misaotra tompoko. Hmm, ka eh, inona ny azoko anampiana anao azafady? Ah, izany fa nahazo an'ity taratasy fiantsoana ity eo aza avy aminareo tompoko. Hmm, aiza hoe jereko izany taratasy fiantsoana anao izany azafady? Ity ary tompoko. Hmm, ah, ee. Ah, za mihitsy nandefa an'iny taratasy iny ho anao ka. Hay, mhm. ka raha tsy madiso inona izany moa no ilanao ahy? Ah, ah, hono hoa, hmm? mba azonao omena ahy ve aloha ny kara-panondronao azafady? Hay, ity ary e. Eh, miala tsiny eh, miala tsiny aloha raha hoe nampiantso anao e, satria mila ny fanampianao mihitsy aho izao. Ka angamba tsy misy tsiny raha fanampiana no ilanao ato. Mhm, mhm. Kanefa momba an'inona kay izany no ilanao fanampiana amiko? Ah, e. Eh, misaotra anao aloha nanaiky ny hanampy ahy e. Ary ny ilako fanampiana aminao an, dia ny momba ny nahafaty an'i Franck. Ay. Mhm, ah, ka izao e, inona moa no tena fifandraisanao amin'i Madame Lanto an? Sy Monsieur Franck. Mpinamana efa hatry ny ela izay sy Lanto tompoko. Mhm. Ary fantatrao ve a, ny antony ifandraisany amin'i Njaka? Iza moa ilay Njaka fa tsy fantatro azafady? Ilay jiolahy nitifitra nahafaty an'i Franck e! Hay, fa tsy fantatro raha ny amin'izay satria tsy mbola nahita ny endrik'izany jiolahy izany aho. Mhm. Ka raha toa ka asehoko anao izy Mety ho fantatrao ve? Raha olona efa hitako kosa ve moa tsy ho fantatro tompoko? Ka Hum. Angamba aloha tsy ho androany no hampihaonana anareo fa aleo amin'ny manaraka. Mbola betsaka ny fanontaniana tiako hapetrako aminao mantsy e. Ah, tsy maninona ka. Hum. Ah, ka hono a. Eny tompoko. Tamin'ny fotoana nahafaty an'i Frank. Hum. Fantatrao ve hoe avy taiza na ho aiza ry zareo? Ary azonao hamarinina ve izany? Raha ny momba an'izay indray aloha dia tena tsy misy fantatro fa ny telefaoniko naneno nampandre ahy fa any amin'ny hopitaly no mba hany fantatro tamin'iny fotoana iny. Mhm. Ary ahoana madama? Tena tsy misy n'inon'inona fantatrao mihitsy izy izany an? Nefa hozy ianao hoe efa ela nareo no mpinamana an? Ekeko tokoa fa efa ela izay ny mpinamana. Mhm. Kanefa izany tsy manambara fa ny fiainan'izay rehetra ataony dia ho fantatro sy ambarany avokoa. Mhm. Raha izany mantsy dia tsy hanana ny tena fiainany manokana intsony ry zareo fa lasa fiainana iarahany amiko indray. Hmm. Tena mahay mamaly ianao izany a? Tsy hoe mahay mamaly fa tena izany no marina tompoko. Ay, azafady ary. Ah, mba te hanontany anao indray ary aho e. Eny tompoko, mbola vonona hamaly ny fanontanianao aho raha toa ka fantatro. Eh, enga anie ka ho fantatrao fa izay nanontaniako anao rehetra hatreto dia tsy fantatrao afa-tsy ny hoe mpinamana nareo sy Lanto. Ka zavatra tsy fantatro kosa ange tompoko no anontanianao e. Hmm, fa amin'ity kosa aloha dia mino aho fa mba ho fantatrao e. Tsy mandà ange aho tompoko e. Fa raha fantatro hoy aho dia valiako. Hmm, ka izao ary. Eny tompoko. Azonao lazaina ary ve izay resaka nifanaovanareo an? Na hoe zavatra notantarainy taminao farany? Ah, azoko lazaina sy tantaraina anao mihitsy indray raha izany ka. Ah, eny ary. Hmm. Petraha eo lahy, petraha. Eny sefo. Za tsy hitsitsitsy an'lah raha mbola manamy any ala a. Avy ialahy dia alefako. Azonao ve izany? Misy ohatr'izany indray ve sefo a? Misy ohatra ny afaka ko. He. Ny dikan'izany le ty alefa any am-ponja avy hatrany a. Ah, raha izay aloha dia oka ihany ka. He. Le nalefanao teo iny aza efa saika tsy afaka ko. He. Fa angaha moa ialahy mihevitra fa ho afaka tamin'iny fahatololinka a? Mihevitra ialahy? Ka tsy fahadisoako ange ny tamin'iny Rasefo e. Inona ary ty? Fa iza indray raha no diso tamin'iny ka? Iza? Ka tsy hitako ange izay antony nanenjehan'le madama ahy e. Hein? Za efa niteny hoe aza mandroso fa apoakako ity mantsy an'le basy teny an-tanako. Nefa dia mbola naroso ihany iny bandy iny. Ka aiza no tsy ho voatifitra e? Niheverin'ny famosangy azy angamba ny bala raha tafiditra any amin'ny vataniko. Hum! Inona moa izany fa vita ny resaka? Fa tena elah izany namono an'i Frank. Sady natao fanahiniana mihitsy ka. Any amin'izay indray aloha dia diso le hoe nataoko fanahiny iny e. Na tsy na hoe. Na tsy na aloha ity na fanahiniana dia efa nafaty olona aloha elah, zay ihany. Efa nidanadana ho an'lah zany ny varavaran'ny fonja sy ny afobe, zay. Ah, raha ny varavaran'ny fonja aloha ekeko ihany e. Fa ny hoe afobe kosa toa ohatran'ny ho laviko ah. Fanontaniana manaraka apetrako amin'lah. Eny sefo. Hum, inona ny fifandraisana misy eo amin'lah sy le olona novonoin'lah iny e, na ny vadiny? Iza moa ny anaran'ilay bandy maty teo iny e? Iza moa? Eh, Frank moa? Manontany an'lah angaha e? Ah, tsy, tsy izany fa... Ary fa maninona? Fa maninona? Ha? Araka ny nolazaiko taminao teo hoe tsy nataoko fananiana ange ny nahavoatifitra azy iny e. Eh, tsy izany ange ny fanontaniana napetrako tamin'lah teo e, tsy izany e? Ka zao e, nalahelo ihany aho saingy tsy hitako moa izay atao e. Mpinamana be efa hatrany am-pianarana izay, ary n'inon'inona natao dia niarahanay foana hatramin'iny izy maty iny. Izany ve no tena marina ry Ah, tovolahy? tena marina izany Rasefo a, tena marina izany, atsangako ambony be mihitsy ny tanako anankiroa. Kanefa, raha ny fantatro, dia nanafika tao amin'ny toeram-pilanonana anankiray nareo, ka hitan'izy mivady ireny. Ary raha niantso vonjy ilay madama dia hitan'lah ary nenjehanareo izy kanefa tsy tratra. Tamin'iny fotoana izy vao tratra nareo. Dia novonoin'lah izy mba tsy hijoro vavolombelona tamin'ny fanafihana nataon'lah. Ah, tsy izany kosa marina Rasefo a! Hay! Fa inona ara no marina, an? Niaraka foana izay ho'aho ry Zia taminao tamin'ny zavatra nataonay, kanefa nisy ny fifamaliana. Dia novonoin'lah izy? Ah, tsy izany ka! Ary fa ahoana? Inona ny anton'ilay fifamaliana ary? Inona? Rehefa nifampizarana ny tombony tamin'ny asa natao dia Dia niteny taminy aho fa mba hakako kely ny anjarany. Mba misy manahirana koa e. Dia hoe amin'ny mission manaraka indray ny azy no hampitomboina. Dia tsy nanaiky i Lery ka nenjehiny aho dia ireny ny nifaraniko. Maninona izao raha tsy mamoron-dainga eo am-pitoerana eo ka? Aa, tsy mamorona aho fa zany misy sefo a! Nasian'ny lahy totohondry Frank a, dia lasa nandositra ialahy. Nanenjika an'lah Lanto ka novonjen'lah nosamborina ary nanambana basy azy ialahy. Tsy nanaiky nitazonan'lah ny vadiny Frank dia novonoin'lah. Ah, tsy marina izany Rasefo a. Hay, ka porofoy ara hoe tsy marina izany. Ahoana moa no hanaporofoko an'izany raha tananareo aty aka a? Lazao ny porofon'lah fa ialahy aloha tsy mahazo mivoaka mihitsy e, izay no lazaiko an'lah. Dia tsisy azoko atao amin'izany kosa aloha Rasefo a. Eh, dia mifankahita eto tsika izany ko. Eh, nampiantso anao aho madama. Eny tompoko. Mba tiako averinao amiko ny ny fankafantaranareo tamin'ny Njaka e. Araka ny efa nambarako anao dia nisy fanafihana indray andro izay. Ka zahay no nahita an-dry zareo nanafika. Dia nanomboka tamin'izay no nahafantarako azy. Dia inona le fiaraha-miasa fantatrao fa nataon'i Franck sy Njaka? Tsy mbola niaraka niasa tamin'izany Franck. Kanefa dia matetika mihitsy ry zareo no miaraka, indrindra amin'ny alina. An? Anisan'ny olona tsy tia mivoaka alina azy Franck. Ary tsy mbola nanana fiaraha-miasa tamin'izany Njaka izany. Ary hono indray raha hoa? Azonao lazaina ahy ve ny asany? Eny tompoko. Tompon'andraikitra ambony ao amin'ny orinasa iasany izy. Hum. Mba omeo indray raha ny adiresy misy an'izany toerana iasany izany azafady e. Raha araka ny fanadihadiana nataoko an, dia marina daholo ny voalazan'i Madame Lanto. Ka, kanefa nahoana no milaza ity jiolahy ity fa mpinamana izy sy Frank e? Hum, tena misy zavatra tsy mazava ao ka. Fa inona ary? I Madame Lanto milaza fa tsy misy fifandraisan-dry zareo amin'i Njaka. Kanefa i Njaka indray milaza fa mpiara-miasa izy sy Frank. Inona ny antony ilazany an'izany? Izay izany izao no tena mila ho hadihadiana. Tena tsy azoko mihitsy. Inona izany no antony nilazan'ny kaomisera an'iny fa nisy fifandraisana izay sy ilay namono an'i Franck? Ka na za koa aza tsy mahazo izay tiany lazainako. Sa ilay jiolahy no nilaza zavatra hafahafa tany aminy tany? Asa! Iza moa no mahalala na izay no lazainy tany anatin'ny fanadihadiana tany? Ka raha izany dia inona ny antony ary e? Mety hoe te hamaly faty fotsiny izy satria raha tsy nisy an'iny fanenjehana sy korontana tamin'iny fotoana iny ange tsy ho tratr'izany izy e. Hay tokoa moa! Fa na izany na tsy izany aza aloha dia tena diso ihany nareo e. Inona akia no mahadiso anay ry Mino? Ka vao afaka tamin'ilay fifanenjehana iny nareo dia tokony nametraka fitoriana avy hatrany. Ka izay ange ny hevitra fa ilay voatafika no tokony nametraka fitoriana e. Kanefa dia tsy nisy nidiranareo ilay izy. Ry zareo aza tsy nahafantatra akory ny zavatra nitranga taminareo. Sarotsarotra aloha ny ahafahanareo raha tena mitazona ilay jiolahy e. Eh, ka izy anie tsy mitazona ahy e. Fa i Franck maty ary mitonontononiny any foana raha ny filazan'ilay kaomisera iny. Dia tena tsy hay mihitsy izany ko. Fa aleo aloha handeha ny raharaha dia ho hita eo ny tohiny e. Za indray aloha dia tsy halefa ny lany am-ponja izany ry le kaomisera Androzy ity e. Tsy maintsy mahita hevitra aho handosirana ato. Raha afaka ato aho dia lehilahy elah raha azo ahy intsony. Le firy andro nandefasan'ny lahy tany aza efa noleferiko fotsiny ko. Hum, nefa inona moa izany aloha no atao e? Dia ho aiza avy eo? Ah, le madama kely iny koa aloha alaiko e. Iny ihany koa nge izao no nahatonga an'izao rehetra izao e. Iny no nahitanay tamin'ilay zay nanafika iny dia Mbola iny ihany koa ny seho nanenjika ka nahatonga hahafaty olona. Ary raha tsy niantsoantso koa izao iny an, mety tsy ho tratra aho. Hum, tena iny mihitsy rangahy ny fositra Ranjaka a. Hum, dia atao ahoana anefa? Ah, izy koa loatra no tsy ratsy e. Ndraso e. Humm, ohatry ny mety a. Aleo lesy izay no atao a. Hum, aleo amin'izay ho any amin'ilay madama kely iny no hamantana. Eh, sady ny andro ity efa alina rahateo. Dia any no mody. Any mihitsy moa izany iny no mipetraka e. Hum, aiza moa izy no mipetraka? Ndraso. Ndraso aloha hitadidiana. Aiza moa? Hum, hum, zay, ie. Tena any mihitsy. Lasa izao. Ary iza koa ary izany mandondona amin'ny andro alina izany? Sao dia jiolahy fa aleo aloha tsy vohaina ka. Sa ho jerena ihany ve? Aleo aloha rangahy anontaniana. Iza izao e? Ny mahagaga koa ange dia ny nahatafidirany aty e! Angaha moa tsy nita ny vavahady sa mbola nisy olona taraiky tany? Izay koa moa ny olana amin'ilay miaraka mipetraka amin'ny olon-kafa tiako. Tsy fantatro intsony izao izany na iza no tena tadiavin'izao olona izao. Aleo aloha rangahy jerena ka. Izao ve rangahy tapaka indray ilay torimaso efa azoko teo. E, iza aho? Za ihany re ry Lanto fa voay a! Za iza e? Efa hoe voay ho ako! Marina raha mba olona fantatro izany. Aleo atao an-tanana ihany ny telefaonina sy ny soufflet fa sao dia mba misy zavatra hafahafa miseho eto. Fa iza e? Mba avoahy moa fa mametra ny manodidina e! Oay! Hanao inona aty ianao? Ah, mba avelao aloha hiditra fa aiza ny duet am-baravarana eto fotsiny e! Ny andro efa alina. Ah, ah, tsy laina! Mandehana ianao mandeha any fa entsoko vonjeo eo. Fa maninona any antsoinao vonjeo e? Ah, ah, ary aza abana an'ity varavarana ity fa aleo aho hiditra. Ah, ah, efa miteny anao aho fa mandehana ianao mandeha any. Ah, eo ianao hidirako. Eh, kay! Andray! Tena tosy ny ahy marina. Manoatra rangahy no ireny hoe izy mihitsy no tompon-trano. Dia inona ny atao? Marina raha tsy ho fatin'ity irery ato aho. Ary inona ny ivandravandranao aho fa tsy hidiana ny trano fa miditra moka e? Sa aleo hanidiako azy e? Hum. Hein, dia mba omeo sakafo fa tena noana aho izany. Raha tsy mandeha eo ianao dia tsofy vonjeo. Mety ho vonjeo e! Iza no hamonjy anao eo? Tsy igagan'ny olona hoe ny trano mihidy kanefa ianao miantso vonjeo. Raha za ianao milamina ihany fa sao dia hamozana ny aina dieny zao sady. Atri, ary aza ilaozanao mijajirika eo fa misy sakafo aho mantsy ianao fa noana e. Tsy misy sakafonao izany ato. Hay ve, ah, tsy maninona izany rehefa tsisy sakafo ao e. Tsy mahafaty koa nge ny tsy misakafo indray alina e. Hay ka, ny manao akanjo hanaovana ary aloha dia andao hiaraka any amin'ny dosy-tsika fa efa andro maromaro aho nge izao tsy nandro e. Mba tsy henonao ve izany fofona amiko izany e? Tsy mba avy dia manomana rano rangako? Aza manadala eo ianao e! Ianao aza efa miditra an-keriny aty an-tranoko fotsiny koa inona no rarahiko an'izay fofona any aminao any? Hein, dia tianao izany ny hiaraka hatory amiko raha tsy hidio? Sady misy fofona ange izany e! Fa iza milaza aminao fa hiaraka hatory aminao aho, an? Iza? Sady tsy misy fandriana ho anao izany koa ato. Ah, lavo izany resaka izany fa omano ilay akanjo hisoloako dia ndao aho ho any amin'ny douche tsika. Tsy te hatory ve ianao e? Ary haingana, tandremo ny fihetsika fa avy dia vonoiko. Tsy misy akanjo azo omena anao ato. Otry, ny akanjon'i Franck ry no omena ahy e! Izy ange ka tsy hiverina eo intsony ka tsy hitako izay atahoranao e! Lehilahy tsy vanona! Angaha ianao mihevitra fa raha tsy eo intsony izy dia omeko anao ny akanjony, an? Ah, dia ny tsy tezitra aho. Ataovy ny asaiko ataonao f'efa te hatory sady reraka aho izany. Aleo rangaha atao izay tedaviny aloha fa sao dia matin'ity eto aho. Dia ahoana moa izany ny atao? Jereo ity izy fa mivandravandra ohatry ny hanaikitra velona izany. Tahaka izay ihany aho nijanona tany amin'ny mino raha nampoiziko hoe hisy toe-javatra ohatran'izao taty. Ah, mba haingana re e! Iny e! Ohatry, ary maninona no tsipy ry Tius e? Nga tsy nanasatra ny nanadio azy? Ela be izany fa andao hiaraka ao any amin'ny douche ary tsika e. Dia inona izao no mahamaika an'i Lanto hody teo? Tsy vady zanaka miandry any. Izao dia hametsovetso irery eo. Dia tomany irery eo koa. Dia hakaretim-po ao. Hatory irery ho lanin'ny trano. Tsy aleo ve nijanona taty e? Andeha handramana antsoina aloha ka. Iza izany miantso anao izany? Raiso io a! Dia tandremo sao dia miteniteny foana eo fa avy dia taperiko ny aina. Allô? Allô? Fa maninona ndry izany? Mitomany angaha? Aa. Tsy naleo nijanona taty ihany. Zao ndry irery nao sady taty mba nisy niresahana ko. Misaotra akia fa tsy maninona aho. Alaiko any ndry rehefa maraina a. Zay aloha fa atsory aho. Ee, tena mety mihitsy izay. Ary vonoy ny telefaonina iny dia apetraho ary e. Ao, avia, avia koseho haingana ary aloha e. Loza koa ty. Inona izany no ataoko? Haingana re e, koseho haingana. Ohatry, ary inona no tsy atoroinao fa mijajirika eo fotsiny ka? Hein? Tsy mba reraka angaha ianao io sa tsy te hatory ka? Hum, mialà ianao eo amin'ny fandrinako eo. Fandrinantsika hoe ry Lanto a! Tsy niraisako taminao io. Efa miteny aminao fa tsisy atahoranao fa Franck ange ka tsy hiverina izany eo intsony izy raha izy no andrasanao e! Sady efa mifanaraka izay fa rehefa tsy eo intsony izy a! Dia izaho indray no solony. Olona tsy vanona raha ianao. Taiza koa Franck nifanaraka taminao tamin'izany? Ah, tsy fantatrao izany e. Sady ny marina rehetra akia chérie tsy filaza am-bady e. Azon-dry izany e? Chérie, chérie. Ah, ary andao amin'izay atory fa araina eto ihany ange ny andro e. Aleoko matory amin'ny tany toy izay hiaraka hatory aminao eo. Atry, adala ve ianao e? Ny fandriana ity malalaka ka hatory amin'ny tany ianao. Ao, avia e! Ah, aza sintominao ahy e! Mialà aloha ianao a! Ah, aza atao izay hahatezitra ahy a! Efa mba manambitamby aho. Avy eto matoa fa tsisy matory amin'ny tany zany e. Any. Anaiky any noko miseho maty kambo. Za te hatory any an-tokotany. Laingako mantsy zany e. Za koa ve moa dia adala. Vadiko zao kosa ve dia asaiko hatory any an-tokotany amin'ny alina. Lasa an-dry zalahy. Ao. Ary mirakofa lamba dia avia aty akaikiko aty fa mangatsiaka ange aho e. Otry. Ary inona koa ty mampitomany anao e? Za ange tsy nanao ninoninona taminao e, ary tsy hanao ninoninona aminao koa. Fa zao a, mba matory maraina tsika rahampitso fa tena vizana mafy aho. Zay fotsiny mba fangatahako aminao e. Tena tsy azoko mihitsy an! Ahoana no fomba nahafahany tato e? Hum! Tena manao tandrefaka mihitsy ange zalahy zany e! Tsy ampy ny rebirebeny akory. Aiza ko nilaza ho narary hono de tambositra tao. Tena bandy vendrana mihitsy. De, de lasa aiza zao iny ka? Aiza indray no ahitana an'iny? Hum. Aleo aloha ampanantsoiny Madame Lanto dia ilazana ny zava-misy sao dia hidiran-doza eo iny na aa aleo za mihitsy no any aminy ka. Ary tena mbola matory mihitsy koa ry Lanto izany. Izany efa mandondona mafy izany ve nama dia tsy henony? Aleo hiverenana domina mafy ihany ka. Ondry! Ary tsy ilay kaomisera ve ity tany manantona ity? Fa misy inona ary? Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao madama? Angaha tsy ao sa mbola matory madame Lanto? Ka izany mihitsy ange izao no mahagaga ahy e. Fa tsy mba fanao mantsy izao matory maraina izao. Ary sao tsy ao kosa ary izy ko? Mety hoe efa lasa maraina ohatra. Ao izy ka. Ahoana moa no azonao antoka fa ao ary izy ka? Chut! Henoy ange fa ohatran'ny misy olona miteny aho e. Eo tokoa eo henoko. Mandehana avoay dia tandremo ny fihetsika. Tena misy olona tokoa ao ka. Aa, aleo aloha somary hikisaka kely tsika. Ianao eo ihany mandondona ny varavarana eo ianao e. Efa miteny aho zay a! Tandremo ny fihetsika fa raha vao manao fihetsika hafahafa izay ao ivelany ao a, dia ny fatinao sy izay ao no raisina eto. An! Ary mandehana vao e! Ataovy ohatran'ny avy natory ireny mihitsy ny fihetsikao. Mifona re fa aza atao an'izany ahy e! Za ange ka tsy nanao niniana anao e! Ah, marina ve fa tsy nanao niniana ahy ianao ka? Ka inona ary nataoko anao e? An? Ka raha tsy nanenjika ahy ianao tsy nahafaty an'i Franck aho ary tsy nigadra e! Ka ianao kosa ange nitifitra totohondry an'i Franck e! Ah, mandehana vao e! Fa maninona izao vao mamoha varavarana akia? Angaha dia tena resy tory? Ie, tafajoro maraina aho. Ohatry ny milaza zavatra anie izany masony mijery ahy izany e! Fa nisy inona ary? Soa aloha fa nakaty koa kaomisera e! Mandrosoa e! Ohatry! Ary angaha akia nisy olona natory tato amin-dry? Fa maninona? Jereo ange ity masony e! Ohatry ny manondro mankany an-dakozia izany. Aleo mody tsy taitra aloha fa tsy hay izay ao. Andefasana message kaomisera fa tsy hay izao. Sady jereo nge ity izy e. Toa olona matahotra sady mipararetra ery. Fa marary angaha ndry e? Ohatran'ny tsy nahazo tory aho alina akia dia ohatran'ny fizambizana. Ka mandana ary aloha miomana dia andao hiaraka amiko e. Tena tsy afaka aho. Fa hanao inona? Hatramin'ny oviana koa ity no tsy afaka hiaraka amiko ndry a? Tena vizana akia aho dia tsy tena te hivoaka ny trano loatra. Ka andao any an-trano maka aina ary e. Ka za mbola mampirina trano ko. Avelao ireo ireo fa andao e. Za ange mbola tsy nandro e. Any an-trano akia mandro a. Tena kamo raha zany andehandeha zany ka. Fa hatramin'ny oviana ary ity fiovana be ity? Fa misy inona? Tsy misy niniana ka. Ka lazao ki izay marina. Iza no ato an-trano ato? Io indray ilay masony milaza zavatra. Tsy misy akia. Satria moa izany ianao tsy hilaza dia tsy maintsy hisava sy hitady an'izay afeninao ato ako. Mipetraka i tsara fa tsy misy niniana izany aho. Aa, misy ato fa tsy fanaonao izao e. Inona mampatahotra anao ohatran'io izao? Efa hoe tsy misy fa inona koa ary k'ity ry Ka Mino a? maninona ary mihidy be ity lakozia ity e? Nohidiako alina io ko. Ka fa maninona? Hatramin'izay ndry tsy mba manidy an'io amin'ny alina fa izao ve dia... Aa, misy zavatra afenin-dry mihitsy ao ka. Tsy misy niniana izany akia aho a. Ka voay ary ity e. Andraso ary fa voaiko e. Ndry, ary lasa aiza koa ary ilay lakile teto? Ka amidy avy any anatiny io zaniko. Inona anao? Sa iza ny ao? Odry, fa inona koa izany? Voay lahy, mivao aho. Fa ahoana izao? Hay ianao madama manafina jiolahy ato an-tranonao, an? Ah, tsy tompoko. Niditra kerany tato an-tranoko izy, ary izany no tsy nahafahako namoha varavarana teo. Aza mandainga eo ianao ry Lanto a! Tsy mbola natory ve tsika dia ry zareo no nandondona vao nanaitra antsika e! Mangina ianao e! Tsy misy an'izany fa nirahona anao aho hoe raha vao manao fihetsika hafahafa eo aho dia vonoinao. Hay moa izany ny dikan'ilay fijerinao ohatry ny manondro any an-dakozia ihany foana? Mpamadika ianao ry Lanto a! Izany ve no mba valin'ny fitiavako anao e? Alina ianao nilokaloka tamiko ery fa tsy hisaraka amiko intsony fa ho tia mandra-pahatapitry ny fofon'aina. Ary nolazainao aza fa tsy fidinao anao ny nanambadianao an'i Franck fa noterena ianao. Hum, ka ahoana izany? Izany mihitsy ka! Dia izany ve no namonoanareo an'i Franck? Tsy misy an'izany rehefa nirahonany ahy e! Aza mihitsy kaomisera a! Dia raha vao manao fihetsika hafahafa hono aho na tratra dia tsy maintsy miaraka aminy hono ho valiny nataoko azy. Fa nanao inona azy hono ianao e? Raha tsy niantsoantso vonjeo nanenjika azy hono aho dia tsy nahafaty olona izy ary tsy nigadra. Kanefa dia vao mainka aza higadra izao satria miampy fandosirana sy fidirana an-keriny amin'ny andro alina aty an-tranon'olona. Aa, tsy niditra an-keriny izany aho fa nandondona aho dia novainy soamatsara ka! Ary nanaovany rano androana fa hoe maloto be hono sady mamofona. Tsy tiany hono miaraka matory amiko raha tsy madio tsara aho. De nomeny sakafo tsara mihitsy. Tsy misy an'izany Ah, zany kosa ny teo e. Odry! Ny telefoniko aza nalainy tamin'ilay mino niantso iny dia nasainy novonoina. Aza dia mandainga re ry Lanto ah. Tsy ianao ihany no namono azy fa nolazainao fa tsy misy hatoriana sady manelingelina antsika iny telefaonina iny. Tena tsy fanaon'i Lanto ny mamono telefaonina amin'ny alina ka. Ka tsy mitovy ange ny hoe misy ahy sy tsy misy ahy e. Aa, lava ny resaka fa ndao ialahy manaraka anay. Ianao koa madama a. Aa, tsy aleo ve aloha Andriamatoa Commissaire mba handamindamina kely sy hiomana dia avy any avy eo? Eny e, aza ela fa maika ny hiala amin'ity raharaha ity aho a. Sady tsy ity irery ange no asa ataoko aty e. Ao fa izaho mihitsy no hiaraka aminao any ary e. Ah, eny ary fa dia miandry anareo any anaty fiara izay a. Dia tena niezaka nitana-dry hatramin'ny farany mihitsy moa ilay jiolahy fa hoe ndry no nanafina azoko. Tena efa natahotra fa hoe ho voatana niaraka taminy. Soa aloha fa nisy an'ilay telefaoniko iny e. Fa ahoana tokoa aloha ny fandehan'iny fa tsy azoko e. Eh, talohan'ny natory aho dia nisy hira nandeha tamin'ny radio dia nanao enregistrement aho no nisy nandondona tamiko. Nahenako ny feon'ny radio fa adinoko ny namono an'ilay enregistrement. Dia tsika niresaka iny vao tapaka ilay izy. Ary inona ary ny antony nahatonga an-dry nahatsiaro tampoka an'ilay telefaonina teny amin'ny fitsarana e? Tena tsy haiko akia fa saika hihaino hira anie za teo am-piandrasana an'iny e. Tamin'iny indrindra no naheno tampoka an'iny. Gaga hoe mba inona koa ary izany. Dia niverenako nohenoina. Hay ilay nitranga tamin'iny fotoana iny. Dia izay. Mba tsy nahapoiziko indray ity. Ka na za koa aza anie akia e. Zay izany vao tena milamina ndry izao ko. Eny akia. Fa dia tena nahitana tao mihitsy aloha ilay jiolahy e. Hita akia ko. Manoatra akia no reny hoe izy indray akia no tompon-trano na hoe vadiko mihitsy. Ka izy indray no nandidindidy ery. Nifarana teo ilay tantara dia penin'i Ramananjanahary Sahondra, tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe. Saringotra. Reo namelona ny tantara. Rakoto no commissaire, Niravo no Lanto, Faly no Franck, Mino no Antsaravaka ary Sinezy no Njaka. Tovo Razanamamonjy no nandray ny feo, Bruno Rakotomalala no nanatontosa.